Ya, eto koa zegny zay miangavy anao président Mickaël. Anao président filoham-panjakagna ary anao mpiandry amin'ny protestant. Ity zay vahoaka ny FJKM Antanamboara Faralahy-Andriamazoto Antsiranana ity. Vahoaka miisa 5000. Anefa tenin'i Jehovah hoe tsisy foeko ho very anareo na dia singam-bolo iray amin'ny lohanareo aza. Anefa io mpitondra fiangonana amin'ny FJKM ity mahafoe fagnahin'ny kristiana 5000 amin'ity fiangonana FJKM Tanambao ity ho faty. Moa ve sitraka Jehovah zegny Andriamatoa Président amin'ny maha mpiandry FJK, mpiandry protestanta anao? Mba mitodia Andriamatoa Filoha. Vahaolana anay eto amin'ny FJKM Tanambao Faralahy Andriamazoto fa tegna maro fagnahin'ny kristianina maty noho ny tombotsoan'i Andriamatoa Président synodalinay aty ka vonjeo zahay fa ny fiangonana anay mila misokatra aleo zay mba ambelanao mivavaka mivelatra tsara karaha nataonay teo fiangonana tsy mia fiangonana tsy miasa ve mahasokatra zana-piangonana mandeha 14 Manana kristianina miisa 5000 moa ve anao mpanompon'Andriamanitra président mahafoe fagnahin'olo 5000 mahery ho faty tsy hivavaka nakatogno ty fiangonagnanay ty andeha hirerirery aia fagnahinay miangavy anao zay fa mpanompon'Andriamanitra anao mahalala anao tena manam-pahendrena anao toa ny mpanjaka Solomona Miangavy anao zahay, vonjeo zahay FJKM Tanambao Rafaralahy-Andriamanitra. Misaotra Président. Fa raha fehezina zany le zavatra noteneniny de mitovy amy zavatra takintsika ihany. Mitovy amin'ny zavatra takianay federaliste ihany. Ary dia isaorana anao Monsieur le Président ny Synad niteny an'iny hoe mila fahaleovantena ara-pitantanana ary mila omena fahaleovantena ara-bola ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Isaorako anao iny. Ya. Fa aoka hazava aminao fa izahay anie le federalisme takianay io e.